Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana Amin'ny fo feno fifaliana sady ravoravo no iarahako amintsika indray amin'ity fotoana anio mahafinaritra dia mahafinaritra ity an. Mbola mahafaly ahy hatrany ny miresaka ny tontolon'ny zava-panahy an. Ny ahafahantsika ity iray volana ity dia hoe iray volan'ny fananganana. Na dia tsy hiresaka finoana finoana lalina be loatra ary tsika androany an, dia mbola hiresaka ihany ny tohin'ny fampianarana izay efa nentiko tamin'ny herinandro mahakasika an'ilay hoe vision, imagination. Ny vision dia mizara zavatra maromaro, ao ny vision avy amin'Andriamanitra. Fa misy indray ilay tena vision miainga avy aminao, ary misy koa ilay atao hoe vision imagination, izany hoe ianao mi-imaginer zavatra mba ho tanteraka eo amin'ny fiainanao io zavatra io. Tena zavatra ngeza be mihitsy izay ry havana malala raha vao miresaka tsika ny toe ray vola ny fananganana ity. Ampianatra anao mahakasika izay rehetra rehetra izay aho. Andao aloha hivavaka tsika hangataka ny fitarihan'ny Tompo. Mankasitraka anao hatrany izay Tompo satria lehibe loatra ny fahasoavanao sy ny fitahianao an. Manan-ko lazaina aminay ianao ary manan-kambara aminay anio. Mitenena Jehovah ô, ampianaro izahay fa vonona hihaino ny mpanomponao. Mankasitraka indrindra Tompo ô, amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo, Amen. Andao hamaky ny tenin'Andriamanitra isika ato amin'ny bokin'ny Nomery no vakintsika mianakavy an, hakana lesona lehibe izay Mahakasika izay atao hoe iray vola ny fananganana izay. Nomery toko fahatelo ambin'ny folo, eo amin'ny andininy fahafito amby roapolo manao hoe, Vakiko aloha amin'ny andininy fahadimy amby roapolo dia azontsika tsara. Nomery 13, 25. Ary niverina avy nisafo ny tany ireo nony afaka 40 andro. Dia nankeo amin'i Mosesy sy Arona ary ny fi, nankeo amin'i Mosesy sy Arona ary ny fiangonana, dia ny zanak'Israely rehetra, tany an'efitr'i Parana izy. Dia tany Kadesy ka nitondra teny taminy sy ny fiangonana rehetra sady naneho azy ny vokatry ny tany. Dia nilaza taminy izy ka nanao hoe, Tonga tany amin'ny tany izay nanirahanao anay izahay, koa tondra-dronono sy tantely tokoa izy. Tondra-dronono sy tantely tokoa izy, ary itony ny vokatra avy tany. Kanefa kosa mahery ny olona izay monina eo amin'ny tany, ary ny tanàna dia mimanda sady lehibe dia lehibe. Ary koa, nahita ny teraky ny Anakita teo izahay. Ny Amalekita no monina ao amin'ny tany atsimo, ary ny Hetita sy ny Jebosita ary ny Amorita no monina any amin'ny tany havoana. Ary ny Kananita no monina eo amoron'ny ranomasina sy eo amoron'i Jordana. Fa Kaleba dia, Kaleba dia nampangina ny olona teo anatrehan'i Mosesy ka nanao hoe, Andeha isika hiakatra mihitsy mba hahazahoantsika azy, fa haharesy azy tokoa isika. Fa hoy kosa ny lehilahy izay niara-niakatra taminy, Tsy mahazo miakatra handresy ny olona isika, fa mahery noho isika izy. Dia nilaza ratsy ny tany izay nosafoiny tamin'ny zanak'Israely izy ka nanao hoe, Ny tany izay nalehanay nosafoina, dia tany izay mandevona ny monina eo aminy, ary ny olona rehetra izay hitanay dia olona vaventy be. Ary nahita ny Nefilima teo izahay, dia ny taranaky ny Anakita sy ny taranaky ny Anakita avy tamin'ny Nefilima, ary teo imasony dia tahaka ny tsingetana izahay, ary toy izany koa izahay teo imasony. Miresaka foana isika eto ilay atao hoe imagination na ilay hoe inona ny vision anananao, inona ny zavatra hitanao fa tsy afaka manangana, tsy afaka manangana zavatra azo tsapain-tanana, zavatra hitan'ny maso, tsy afaka manangana zavatra azo tsapain-tanana ianao. Raha tsy efa nandalo tao anatin'ny sainao sy tao anatin'ny masonao, tao anatin'ny vision anao, tao anatin'ny imagination anao dia tsy possible ny hanangananao zavatra anankiray. Maro amintsika indraindray no miteny mangata-bavaka amin'ny pasitera, eto amam-bavaka pasitera fa mijaly aho, ampahorin'ny tompon-trano aho. Eto ambavaka pasitera mba te hanana trano, mba eto amam-bavaka mba hahazo trano, hahazo trano. Eto amam-bavaka pasitera mba hivaha ny olako. Eto amam-bavaka pasitera mba hilamina ny fiainako sy ny fiainan-tokantranoko. Eto amam-bavaka pasitera mba hahazo vady. Eto amam-bavaka pasitera mba hahazo diplôma. Eto amam-bavaka mba hahazo vola. Eto amam-bavaka mba hahazo an'ity, mba hahazo an'ry, mba hahazo an'ry. Eny tompoko. Ianao dia azo entina amam-bavaka, ny pasteur afaka hitondra amam-bavaka anao. Fa fanontaniana mipetraka, inona ny zavatra hitanao any amin'ny tontolon'ny fanahy? Inona ny zavatra hitanao any anatin'ny sainao? Inona no hitanao amin'ny maso ara-panahy? Inona no hitanao amin'ny imagination anao? Melohany, mialohany. Anomezan'Andriamanitra anao zavatra ngeza be azo tsapain-tanana dia tsy maintsy misy zavatra mitsofoka ao anatin'ny lohanao sy ao anaty masonao, imagination. Izany no nahatonga antsika, jerevo ange, tamin'ny mbola kely dia za manokana dia nilalao, inona ozy izy no kilalao nilalaovinay taloha? Milalao biriky. de atosika iny biriky iny de atao endrika silatsilahana kely atao for forme na for forme tomobile tam'zany nalaza ny 404 berline sy ny 504 berline de amboarina am tapitapony iny de somary asiasina parabrise kely le biriky de atao forme tomobile de iny ny atosika brrr iny ny atao imagination Tsy tomobile iny fa efa ao anatin'ny saina ao hoe indray andro any aho hisôfera, indray andro any aho hisôfera. Any am-pianarana zay tamin'izany fotoana izany de maka brouillon de manamboatramboatra sarina tomobile kely eo de asiana sôfera de asiana volant kely, asiana direction kely de asiana frein sy any de asiana paozin'olona misôfera de mba ty ny tomobiliko, ty ny tomobiliko. Any am-pianarana zay taloha nanamboatra taratasy kely de ataonay forme tomobile de tsotsofinay de le rivotra mitsotsoka iny ny motera mitondra azy. Zany no natao taloha. Manamboatra reny le hitanao boite-na Nestlé reny de amboarina reny de atao forme tomobile de anamboarana pneu kely le le kapsily le sarona tavoahangina coca cola sy any reny, reny no natao pneu-any de taritina avy ao aoriana. Imagination! Raha tsy misy zavatra ao anatin'ny masonao, ao anatin'ny lohanao, dia tsy mitsangana. Fa izay zavatra hitanao amin'ny tontolona fanahy ao anatin'ny masonao, fa eo daholo ny erreur na mpanompon'Andriamanitra mpino. Variana mitaraina, variana mangataka, variana mitomany, variana mitaraina dia mitomany, mitaraina dia mitomany, mitaraina dia mitomany. Non, ny fivavahana tsy fitarainana, tsy ranomaso. Fa hoy izao voalazan'ny Baiboly, ny finoana dia fanehoana ny amin'ny zavatra tsy hita. Zavatra tsy hita nefa asehonao ao anaty maso. Zavatra tsy hita f'efa asehonao anaty eritreritra. Ny zavatra anankiray ngeza be tiana ho azo, raha lazaina vavy ny zavatra tiana ho azo dia tsy maintsy efa imaginer-nao, imaginer-nao ao anatin'ny lohanao, ao anatin'ny sainao, ao anatin'ny masonao ara-panahy. Tsy maintsy misy zavatra efa hitanao aloha. Tsy maintsy misy zavatra efa hitanao aloha. Raha vao miresaka fivavahana isika ry mpino malala na mpivavaka aiza ianao, na fiangonan-dehibe ianao, na fiangonana zoky, na fiangonana zandriny, ity zavatra resahiko eto ity tsy principe vahao ny oloko, tsy principe an'i Pasteur Heritiana Randriarimalala, fa principe ny baiboly mihitsy. Ny olona mahatsangan-javatra retraretra dia olona imaginateur daholo. Imaginateur. Efa nisy zavatra nieritreretin'ny sainy sy ny lohany. Ireny le roplanina hitantsika manidina eny ambony ireny, roplanina manidina eny ambony mazaka olona 500, 600. Ireny roplanina maka miainga avy eto Antananarivo eto Madagasikara makany Frantsa ireny dia tsy naniditsidina ho azy ireny fa ny manam-pahaizana nanamboatra an'ireny dia tany anatin'ny lohany aloha, tany anatin'ny sainy aloha, imagination aloha, zay no vao afaka nanidina. Tsy possible nahavita an'ireny ny manam-pahaizana raha tsy tany anatin'ny lohany aloha, nandinika izy tany anatin'ny masony. Maninona moa raha misy zavatra anankiray manidina, tsy tsy tomobile ihany ny ety ambonin'ny tany mandeha fa ahoana ny hampanadinana an'iny mba hahafahana tena hoe tonga dia mandingana lavidavitra ao anatin'ny firy mille kilomètre tonga dia afi- efa misy imagination ana manam-pahaizana. Nandinika izy dia tao anatin'ilay zavatra nodinihany dia nisy zavatra hita amin'ny masony, dia tao anatin'iny amin'izay no ni-realiser-ny, nanatanterahany zavatra anankiray ngezabe, dia ireny hitanao roaplanina manidina ireny, ireny hélicoptère manidina ireny, ireny tsy tonga dia hoe nanidina teny fa tany anaty imagination, tany anaty saina, tany anatin'ny loha aloha. Inona ny zavatra ao anatin'ny lohanao? Inona ny zavatra ao anatin'ny sainao? Ireny trano be gratte ciel hitantsika ireny any andafy ireny a, misy rihana hatrany amin'ny 200 rihana, 300 étage. Dia tsy hoe mitsangatsangana ho azy fotsiny teo ireny. Fa imagination nisy zavatra tany anatin'ny olona nanao an'ireny, ny architecte nanao ireny, ny ingénieur nanao an'ireny. Ny imagineny aloha hanao trano ohatr'izao, dia atao ohatr'izao, dia ny réaliser-ny. Ny kristiana ny mampalahelo dia izao, variana fotsiny mitomany satria ao anaty olana, variana mitaraina satria ao anaty olana, variana mangataka satria ao anaty olana. Rahalahy sy anabavy, ny zavatra anankiray tiantsika hatsangana ao anatin'ity iray volan'ny fananganana ity dia miainga amina vision, miainga amina vision. Raha hiverenako ity tantara eto amin'ny Nomery 13 ity, Nomery toko fahatelo ambin'ny folo, dia rehefa andeha ho any amin'ny tany Kanana ny zanak'Israely. Tany Kanana izay ambaran'ny Baiboly hoe tondra-dronono sy tantely. Izany hoe izany dika izany hoe tondra-dronono sy tantely izany dia feno ronono, tany mahavokatra, misy ronono, be omby, misy omby vavy be ronono, omby vavy be ronono. Ary misy tantely. Izany hoe raha fintinina dia hoe tena tanàna tena mahavokatra ity tany Kanana izay nampanantenan'Andriamanitra an'ny zanak'Israely ity. Rehefa andeha ho any anefa izy ireo dia naniraka mpisafo tany 12 lahy. Andany nareo 12 lahy misafo tany any. Dia jerevo ny zavatra misy any, inona zavatra mitranga any, manahoana ny vokatra any, aiza ny lalana andehanana any, sy ny sisa sy ny sisa, ndany nareo makany. Dia rehefa nakany androany dia tena mpianatra anareo ny hoe inona ny fomba fiadin'ny devoly mihitsy a. eo amin'ny fiainantsika anapotehana antsika. Dia rehefa tonga tany ireo 12 mirahalahy ireo dia izao, samy nanana ny vision hitany, samy nanana ny imagination-any, samy nanana ny fomba fijeriny. Ireo folo mirahalahy, 12 lahy ry zalahy no nirahana, dia nizara roa. Ny folo lahy nanana ny fijeriny, ohatran'ireny le politique amin'izao fotoana izao ireo zany e, misy le troupe-n'le folo lahy sa firy lahy le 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 inona ny candidat reto, le collectif de candidats, de misy indray le efa manao propagande telo lahy sa firy lahy, de de ohatrohatr'izay mihitsy zany reto a, nizara nisy folo lahy de nisy 12 lahy, nisy folo lahy de nisy roa lahy, ka le folo lahy de nahita. Miala tsiny ma nandray kely an'izay fa manome ohatra fotsiny aho fa sao dia heverinao miditra politique eto indray an. Azafady indrindra raha somary nivily kely amin'izay fotsiny. Mba azahoanao resaka kely sady hanairako kely ny sainao fotsiny iny fa tsy de tsy de hoe hoe iza zany no iza de sao de ampifandraisina akaiky eo indray. Zao ny fandehany eto, rehefa niverina izy folo mirahalahy, hafa mihitsy ny vision-ny. Tonga dia nahita izy aloha voalohany tsy possible hiditra ao tsika hozy izy. Tsy possible hitsofoka ao amin'ny tany Kanana tsika. Ny olona ao dia efa avy eto be. Mahery ny olona ao. Matanjaka ny olona ao. Tsy possible ny hidirantsika ao. Maty tsika raha mitsofoka ao. Dia izao ny teniny eo amin'ny andininy fahatelo amby 30. Ary nahita ny Nefilima teo izahay, dia ny taranaky ny Anakita avy tamin'ny Nefilima. Ary teo imasony dia tahaka ny nitsingetana izahay, ary toy izany koa izahay teo imasony. Izany hoe izy folo mirahalahy ireto dia nanana fijery hafa mihitsy, tsingetana. Tahaka ny valala, tsingetana zany valala kely. Zany hoe le olona ngeza be fa izy ohatran'ny valala kely. Ny valala nefa hitantsika fa tsy mihinana ronono. Ny valala hitantsika fa tsy mihinana tantely. Amin'ny fomba ahoana moa zany nidiranao amin'ny tany Kanana ka hinananao ronono ary hinananao tantely? Ianao nefa ohatran'ny valala. A noho izany tonga de barré avy hatrany, tonga de tsy possible hiditra avy hatrany ry zareo satria ny vision-ny de efa namaritra azy fa tsy possible izy hitsofoka ao. Henoinareo ny hafetsen'ny devoly ry havana. Misy fotoana ianao mahazo vision ihany fa tsy vision avy amin'Andriamanitra. fa omen'ny devoly vision ianao, averiko, omen'ny devoly vision ianao, zay ny hafetsen'ny devoly, devoly indray manome vision, ary ny vision omen'ny devoly anao de vision kely, vision omen'ny devoly anao de zao, ny fahavalonao de lehibe noho ianao. Ary raha vao zay ny vision-ny voalohany, goavana ny fahavaloko, mahery ny fahavaloko, mafy be ny fahavaloko de efa miomàna fa tonga ianao de resy. Vao zay ny vision-nao voalohany de efa tsy possible hiady ianao, tsy possible, tsy possible, tsy possible fa tonga ianao de resy. Zany mila takatry ny mpivavaka. Ianao mitaraina amin'Andriamanitra mba ho vonjen'Andriamanitra, mitaraina ianao mba hahazo vahaolana, mitaraina ianao mba ho tafavoaka, mitaraina ianao mba handresy. Jesosy ô, ataovy mpandresy mihitsy aho manoloana ny fahavaloko, ataovy mpandresy aho, ah, ah, vao mihitsy Tompo ty olako ty. Ianao mangataka vahaolana ngeza be. Ianao mangataka handresy, nefa ilay fijerinao sy ilay masonao, ny zavatra hitanao, ny fahavalonao goavana, ny fahavalonao mahery noho ianao, ny fahavalonao mafy be, ny fahavalonao manan-katao sy manan-karena, ny fahavalonao hitanao hoe be gabarit ary hozy ianao tsy resy, ny fahavalonao mahery noho ianao, tsy possible ry mpino malala. Ary eo daholo no mahatonga ny mpino coincé, coincé, ary tsy afaka mandroso intsony, tsy afaka manangana n'inon'inona. Tsy possible mahatsangana zavatra ngeza be ianao vao mahita ao anatin'ny masonao fa ny fahavalonao lehibe noho ianao. Tsy possible afaka handroso intsony ianao ary tsy possible afaka ny hahomby, tsy possible afaka ny handresy ary tsy possible ny handeha lavitra raha vao mahita fotsiny ianao fa ny fahavalonao mahery noho ianao. Dia ianao ve mieritreritra fa ranomaso, fitarainana, fitomanina ny hanova an'io vadinao io? Satria ianao manomboka mahita fa ny rafivavinao, ankizy vavy kely 22 taona, ianao efa 38 taona, ny ankizy vavy rafivavinao le miaraka amin'ny vadinao le sipany iny, 22 taona, manja kely, sy ny sisa sy ny sisa, manana an-dry. De manantona ianao zany amin'ny pasitera, pasitera eto amam-bavaka fa ny vadiko maditra. Tena le ankizy vavy ihany anie pasitera, tena ankizy vavy kely e, 22 taona e, mitovy amin'ny zanakay vavy e. Zany ange le ankizy vavy miaraka aminy ihany e, 18 taona e, mitovy amin'ny zanakay vavy matoa e. De jerevo ange le fomba fiteninao hoe fa na ianao ary mahita hoe ianao zany efa antitra. Ianao zany efa mahita hoe ianao efa miketrona. Ianao zany efa mahita ianao tsy afaka tsony e. Ianao zany efa mahita hoe efa raraka moa sa inona ity filazan'ny tanora azy ity? Hoe raraka moa sa inona izy iny re tsy fantatro. Fa ianao zany mahita hoe le adversaire anao, le le rafivavinao de efa tena olona efa tena tsy hita mihitsy fa tena manja kely. Eo fotsiny ianao de efa resy ianao. De na hitondra amam-bavaka anao fa 1100 ary pasitera. Na hivavaka ho anao isan'andro isan'andro tsy hanao délivrance ara ianao mihitsy ny tsisy nininona intsony foza ianao hoe le vehivavy mitana ody milalao ody manao ody fitia sy manao fanantsy tia mainty. Ianao ihany no efa mahita fa lay lay adversaire nao, lay rafivavinao de tena mahery noho ianao, manambola noho ianao, de possible ianao ranabavy, possible tsy hiverina amin'ny laoniny intsony ny tokantranonao, de ho reraka hitomany eo ianao, de ny vavak'i pasitera no antenainao, ny tsodranon'ny pasitera ny antenainao, ranabavy tsy maintsy mahita vision ianao. Fa io ny vadinao fa manomboka milanja baiboly. Mila mahita vision ianao fa iny ny vadinao fa nisaraka ary niady tamin'io vehivavy io. Mila mahita vision ianao fa iny ny vadinao fa lasa mpitory teny. Mila mahita vision ianao fa iny vadinao mifampitantana aminao mandeha makany am-piangonana. Mila mahita vision ianao. Fa io ny tokantranonao fa miverina amin'ny laoniny. Mila mahita vision ianao fa io ankizy vavy io andeha handohalika aminao. Mila mahita vision ianao fa io vehivavy kely rafivavinao io ho vita mariage amina lehilahy hafa any ambadika any. Ho vita mariage amina lehilahy hafa any ambadika any dia hiady izy sy ny vadinao dia hisaraka dia hiverina aminao. Mila mahita ianao. Fa misaraka izy sy io vehivavy io ary nisaraka nisy olana nisy ady de le ankizy vavy lasa nanambady tovolahy ny vadinao miverina aminao mila mahita ianao fa raha zay mitomany isan'andro ianao de ranomaso e lasa ny vadiko e ankizy vavy kely e ohatr'izao e tsy tiany tsony ahy e tena tsy hitako vao tonga ao an-trano de ohatran'ny ohatran'ny alika fijeriny ahy azafady miteny alika Vao tonga ao an-trano dia ohatran'ny biby ny fijeriny ahy e, ohatra mijery maloto izy mijery ahy, ka zany moa ny vision anao ko, zany moa ny hita amin'ny masonao ko, possible ianao tonga dia resy ho azy, possible ianao resy ho azy, satria izy, izay mihitsy ny tenin'ny zanak'Israely eto, teo imasonay dia tahaka ny tsingetana izahay, ary toy izany koa izay teo imasony, zay ny fijerin'izy folo mirahalahy. Tahaka ny teo, teo imasonay hozy izy dia tahaka ny tsingetana izahay ary toy izany koa izay teo imasony. Izany hoe nijery aloha izany ry zalahy dia ohatran'ny tsingetana ny fijeriny ny tenany. Dia nijery koa hono izany le, le olona ngezabe, nefa le olona ngezabe tsy nijery azy akory. Dia ohatran'izany koa hozy izy ny fijerin'ireo olona ngezabe ireo anay, ohatran'ny tsingetana. Ary misy fotoana ianao miteny an'izany, ny vadinao mety tsy mijery n'inona akory fa ianao mametraka ny tenanao, ohatran'ny mijery maloto ny fijeriny ahy, ohatra mijery biby ny fijeriny ahy, ohatran'ny rajako ny fijeriny ahy, ohatran'izao ny fijeriny ahy. Ianao ihany no mametraka an'ilay vision ao anatinao. Dia ilay vision ao anatinao iny raisina tontolona fanahy. Raisina tontolona fanahy. Dia mahatonga an'io tokantranonao io misavoritaka. Mahatonga ny tokantrano misavoritaka. Rahalahy sy anabavy malala, izay vision anatinao ihany no tsy maintsy tanteraka. Izay vision anatinao ihany no tsy maintsy tanteraka. Izay vision anatinao ihany no tsy maintsy tanteraka. Izy ity i Josoa sy Kaleba. De zao ny tenin'i Josoa sy Kaleba. Eo amin'ny toko fahefatra ambin'ny folo. Toko fahefatra ambin'ny folo andininy fahenina. Ary Josoa zanak'i Nona sy Kaleba zanak'i Jefona, izay isan'ny safontany dia nandritra ny fitafiana. Ary niteny tamin'ny fiangonana dia ny zanak'Israely rehetra izy roalahy ka nanao hoe, Ny tany izay nalehany an'io safoina dia ny tany dia tany tsara indrindra. Raha sitrak'i Jehovah isika, dia hitondra antsika ho amin'izany tany izany Izy, ka homeny antsika, dia tany tondra-dronono sy tantely. Fa aza mihodina amin'i Jehovah ianareo, ary aza matahotra ny tompon-tany. Fa hanina ho antsika ireo. Jereo ny fijerin'izy roalahy, Josoa sy Kaleba. Hanina ho antsika ireo, hozy izy. Ny fiarovany efa niala taminy, ary Jehovah momba antsika, koa aza matahotra azy ianareo. Ny vision hitan'izy mirahalahy ireto, Josoa sy Kaleba, ireo no nanana ny vision an'Andriamanitra, nanana imagination an'Andriamanitra. Aza matahotra ny tompon-tany nareo, andao tsika hiroso, hanina ho antsika ireo. Zany hoe ny vision hitan'i Josoa sy Kaleba dia nahita sakafo composé, misao, nahita inona izy ity grillade, nahita sandwich, nahita lasopy tongotr'omby, nahita an'ireo olona ngeza be ireo izy dia nahita sakafo, nahita hanina. Aleloia! Izy fololahy nahita an'ireo dia nahita olona goavam-be ary nirefesy ny tenany, tsy ngeta antsika, valala tsika. Ary tena lazaiko aminareo fa tanteraka le zavatra nirian'ireo satria zay ny vision-ny. Ringana tany anaty efitra. Izy folo mirahalahy ireo no ringana voalohany, niaraka amin'ireo zanak'Israely izay nihodina. Fa Josoa sy Kaleba kosa, ireo irery ihany niditra tany amin'ny tany Kanana. Ireo no nihinana an'ilay ronono, ireo no nihinana an'ilay tantely teo. Josoa sy Kaleba irery no nihinana ronono sy tantely satria ny olombelona no mihinana ronono sy tantely fa ny valala tsy mihinana ronono sy tantely fa ny valala ringana teny an-dalana. Ilay vision nananany. Ilay fijery nananany, ilay imagination nananany, izay ihany no zavatra mitranga. Rahalahy sy anabavy malala, tsy possible hanana trano mandrakizay ianao raha tsy ao anatinao aloha ny vision, vision ana trano. Tsy possible hanana tomobile mandrakizay ianao raha tsy ao anatin'ny lohanao aloha ny tomobile. Tsisy zavatra impossible zany. Aza mieritreritra azo tomobile fa ho be fialonana lava ny olona manana tomobile eny ianao raha tsy ianao mihitsy aloha no manana vision hoe hanana tomobile. Ny zavatra rehetra miainga amina vision araka ny teneniko taminao teo. Reny gratte ciel reny hitanao re trano be any andafy any Dubaï reny. Any Amerika ireny, ireny trano be misy hatrany amin'ny 300 étages ireny. Ireny non, aza mieritreritra ianao hoe mitsangatsangana ho azy. Vision ireny, nisy olona ni-imaginer an'ireny. Hoe eto amin'ity toerana ity, asiana trano ohatr'izao. Any Dubaï fantatsika tsara misy tanàna any ohatran'ny palmier. Ohatran'ny palmier, ohatran'ilay ravina coco ireny ny tanàna any Dubaï. Nambolena teny ambony ranomasina. Eny ambony ranomasina, tanàna noforonina teny ambony ranomasina. Ireny tanàna ireny tsy tanàna mipetrapetraka ho azy, niainga amina vision, imagination, dia tanteraka ny réaliser-ny. Ny réaliser-ny. Ny zavatra anankiray mivaingana eo amin'ny fiainanao dia miainga amina vision. Tsy possible ho vita mariage ianao. Tsy possible ho vita mariage ianao ary tena tsy possible ho vita mariage ianao raha tsy any amin'ny imagination anao aloha no miainga. Be dia be tsika mitaraina hoe pasitera eto amam-bavaka mba hahazo vady, efa 32 taona mbola tsy manambady, zay zay olona miaraka amiko rehetra rehetra pasitera vita vodiondry dia misaraka, iny telo efa natao vodiondry zao dia misaraka. Miarakaraka amiko enim-bolana dia misaraka. Ataon'ny lehilahy totohatra fiakarana fotsiny a pasitera. Fa fanontaniana mipetraka aminao ranabavy kely, mba efa nanana vision ve ianao hoe iny ianao fa nisarom-boaly, iny ianao fa ao anaty tomobile dia mipipipa eraky ny arabe, iny ianao fa teo anoloan'ny pasteur dia nametraha-tanana, iny ianao fa tena mba efa mba efa nanana an'izany ve ianao? Fa ny hafetsen'ny devoly dia izao, ity ny hafetsen'i satana. Satria ianao zay efa intelo diso fanantenana, inefatra diso fanantenana, any ka nefa miaraka amin'ity olona tokony haka vady anao ty ary ianao, efa misy olona mihitsy aloha tokony haka vady anao, mpiara-mivavaka aminao, haka vady anao, tena efa nivoadivoady fa hampiakatra anao, de ampidirin'ny devoly eo indray le imagination ratsy, rahoviana indray ny hisaraka. Ohatran'ny efa mahita indray ianao hoe vao roa volana aorianan'ny vodiondry dia hisaraka. Efa mahita indray ianao hoe aza hitako indray, aza hitako, aza hitako indray ka ahita ankizivavy mangamanga kely any indray dia hisaraka. Lasa efa manana vision hafa indray ianao hoe hisaraka. Efa mahita azy indray ianao mifampitantana amina vehivavy asa. Ohatran'ny efa miandry ny telefaoniny fotsiny ianao isan'andro. Alainao indray ny telefaoniny dia efa. Jerenao sady hoe inona indray ny hita ao anaty telefaonina, inona indray no zavatra hitranga ao anaty telefaonina, inona indray ny hiseho anaty telefaonina, iza indray ny hiantso azy, inona indray ny message privé-ny ao, jerenao ny MP-ny. Efa zava-kafa ny vision anao. Ary alefan'ny devoly ao. Ary dia izay zavatra eritreretinao no tsy maintsy ho tonga aminao. Izay zavatra eritreretinao no tsy maintsy ho tonga aminao. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, izany no hitezanay anao ary izany no ampianaranay indray amin'ity. Izay moa izany ry havana dia faly milaza amintsika fa tsy reraka e mampianatra, tsy vizana mampianatra, tsy reraka mitory teny amintsika ny amin'ny lalana tokony hizorana sy ny amin'ny sitrapon'Andriamanitra tokony aleha. Tsy reraka, tsy reraka ombeny ombeny dia miezaka mampianatra, miezaka manoro lalana. Zany no mila fanazarana le izy. Averiko mila fanazarana ary mila mianatra. Ahoana ny ananako an'izany vision sy imagination zany mba hampiova tanteraka ny fiainako. Ny ankizy anankiray tsy hoe lasa dokotera ho azy zany tampotampoka eo tonga de lasa dokotera fa efa nisy imagination nananany de iny le vision sy le imagination iny no mibaiko azy. Ny olona anankiray tsy lasa hoe député ho azy zany na ben'ny tanàna, efa nisy imagination nananana, nisy imagination nananana. Rahalahy sy anabavy malala, tsy maintsy manana imagination ianao, tsy maintsy manana vision ianao. Raha vao hanangana zavatra ngeza be ry tanora malala isany, raha vao hanangana zavatra lehibe ianao amin'ny fiainanao, dia efa tsy maintsy misy vision any anatiny. Jerevo ange ny zanaka karana e! Miala tsiny raha mitady miteny an'itony fa tsy sanatria fanavakavahana tsy miditra amin'izany tsika fa mba miresaka zavatra tsara. Tsy misy zanaka karana eritreretinao zany ka hilanja dossier de hilanja an'le valopy paizy ireny hoe andeha hitady asa. Tsy mbola nahita an'izany ianao na indray mandeha ary. Hoe zanaka karana teto Madagasikara dia iny hono fa nilanja dossier izy dia hilahatra ery amin'ny zone franche ery dia milanja dossier hampiditra dossier eo fa hitady hiasa hiditra mpiasan'ny zone franche. Non tsisy an'izany. Tsisy zanaka karana manao an'izany. Satria ny zanaka karana efa nanana vision sy nanana ny zavatra eritreretiny hoe rehefa lehibe nianatra, zao ny atao, makany France mianatra, makatsy à Maurice mianatra, Manangana orinasa, zao sy zao ny zavatra atao. Fa jerevo ange ny zanaka malagasy, ny vision efa ananany sy napetraka ao an-dohany dia hitady asa, hitady asa, mila mitondra dossier fa hitady asa, ny CV ankoatr'izao fa hitady asa. Izany hoe ny vision antsika efa manana vision fa ho lasa mpiasa. Azafady ry mpino malala fa za manitsy ny teny aminao anty. Raha tena zanak'Andriamanitra ianao, ovay izay fijerinao izay. Maninona ianao no manana vision hitady asa ary ho lasa mpiasa? Fa maninona raha manana vision maka an'ilay toeran'ny olona mpitady mpiasa? Ianao mi-recruter, ianao mi-recruter, ianao no mampanao entretien na mpiasa, ianao le mipetraka eo ambony seza, de le mandray mandray stylo, de le eo amin'ny birao, de le mandray mpiasa. Fa maninona ianao no mandray vision, ianao no mpiasa? Azonao ovaina izany androany, azonao ovaina izany androany dia androany dia androany dia androany dia androany dia androany. Fa androany dia androany rehefa zay no azonao ovaina hoe za hanao patron, za hanao mpampiasa, za hanangana orinasa, dia izay zavatra izay no hibaiko anao. Dia hisy zavatra amin'ny fomba tsy takatry ny sainao ny hanodinan'Andriamanitra ny tantara. Azon'Andriamanitra tracena ny hoavinao. Azon'Andriamanitra tracena ny hoavinao. Fa ny vision anao no afaka mi-tracer ny hoavinao. Raha efa niomana ianao ho lasa mpiasa, niomana ianao hilanja dossier, androany ovay fa indray andro any aho, za tsy maintsy lasa PDG, za no lasa mpanao entretien, za no lasa patron, za no mitady mpiasa fa tsy za no mitady asa. Za no mitady mpiasa fa tsy za no mitady asa. Azonao raisina izany ranabaviko. Fa tsisy nandre, tsisy niniana azon'Andriamanitra atao aminao. Averiko, tsy possible, tsisy niniana azon'Andriamanitra atao aminao ato amin'ny tontolo ara-panahy, ato amin'ny tontolo miaraka amin'Andriamanitra, raha tsy miainga amina vision ianao. Dia tsisy niniana azon'Andriamanitra atao aminao. Tsy ny ranomaso no afaka hamaritra ny hoavinao. Tsy ny fitarainana no afaka hamaritra ny hoavinao, fa ny vision no afaka manangana ny fiainanao ary havitanao zavatra ngeza be mitsangana eo amin'ny fiainanao. Ny Tompo anie hitaha antsika rehetra. Nataoko fa mazava tsara izany fampianarana lehibe androany izay. Rahampitso raha sitrapon'ny Tompo hitohizako ihany izany fampianarana izany satria hitako hoe goavana izay fampianarana izay ahafahantsika mandroso ary ahafahantsika mitombo. Andao aloha tsika hivavaka hisaotra ny Tompo dia hotohizana izany fampianarana izany rahampitso. Misaotra indrindra Tompo satria ato anatin'ity iray volan'ny fananganana ity indray izahay androany manomboka izao ary nampahafantarinao anay fa raha tsy manana vision izay tsy possible, tsy possible, tsy possible. Misy amin'ireto pasteur ireto dia coincé ary tsy afaka mandeha lavitra satria tsy manana vision. Misy an'ireto renim-pianakaviana ampijalian'ny vadiny ary dia mitaraina andro aman'alina miditra am-badiny satria Tsy manana vision. Misy tanora maro miomana ho lasa andevo sy ho lasa mpiasa kely karama sy tena hoe hijaly, hijaly, hijaly eo ambany vahoan'ny vazaha sy ny maurisiana sy ny vazaha satria izay mihitsy ny efa vision-ny. Matoky anefa Tompo fa taorianan'izay toriteny izay dia hisy kosa olona izay tena ho vonjenao. ary ho afahanao hiala amina vision avy amin'ny devoly sy vision ratsy fa hanomboka handray vision tsara avy amin'Andriamanitra. Izany fampianarana izany anie dia ho tahinao ary handraisan'izy ireo fahasoavana. Misaotra Tompo ô. Amen. Ny Tompo hitaha antsika. Zava-dehibe izay fampianarana izay. Teny kely iray fotsiny an. Sabotsy ho avy izao amin'ny 9 ora maraina, tena hampianatra zavatra ngeza be amintsika aho. mahakasika izay vision zay ary hanao pratique isika, efa ny tapa-bolana zay nefa nampianatra an'izay an, fa mbola ho tohizako izy io, ho tohizako izy io mandra-pahatafiditra anao tsara, fa tsy maintsy tafiditra ianao manomboka eto hahalala ny tena atao hoe sitrapon'Andriamanitra. Mametraka ny mandra-pihaona mandra-pitafa, veloma tompoko. Voninahitr'Andriamanitra rehetra ihany ny afahako mijoro vavolombelona eto. Ny anarako izany dia Hanitra. Dia ny zavatra nataon'ny Tompo taminay izany dia fanasitranana an'ity zaza ity. Mikohaka be mihitsy izy, dia izy mihinam-bovoka foana. Dia izy tsy misakafo mihitsiny. Dia mikohaka be dia isaky ny. Mihinam-bovoka? Humm, mihinana vovoka. Dia izy tsy misakafo mihitsy. Dia minono dia mihinana vovoka, tsy mety misakafo izany. Dia ny voninahitra izao nan'Andriamanitra fa nentina nivavaka taty izy. Dia nipetrahana, nametrahan-tanana, nametrahan'ny pasitera tanana foana rehefa ilay manao veloma atsy an-tokotany. Dia sitrana soamatsara izy, dia izay tamin'izany mankany amin'ny dokotera foana ao anatin'ny iray volana, toa tsy mety sitrana mihitsy, intelo izahay mandeha any amin'ny dokotera, dia tsy sitrana mihitsy izy, dia voninahitra Andriamanitra fa, voninahitra ho an'Andriamanitra fa sitrana soamatsara. Tena sitrana izy eo? Sitrana soamatsara, tsy mikohaka intsony intsony, efa ela be izy izao tsy. Dia tsy mihinam-bovoka intsony koa? Tsy mihinam-bovoka intsony koa izy, dia an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, dia manaraka ihany koa ny nidiran'Andriamanitra an-tsehatra tamin'ny fiainan-tokantranonay. Nisy fitahiana ara-bola ihany koa. Ny eo tsy lany ny eo tonga ihany. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Dia toka, ny tokantranonay koa milamina tsara. Dia voninahitra. Ny eo tsy lany ny eo tonga ihany. Eny to Pasitera. Metimety mihitsy zany. Mety, tena mety mihitsy. Dia an'Andriamanitra irery ihany. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany ijoroako vavolombelona eto noho ny fahasoavana nanavotany ahy tao anatin ny hadalana, tao anatin ny ditra, tao anatin ny aretina ary nositraniny tao anatin ny aretina tsy sitram-panafody aho tenako izao tamin'ny faran'ny volana marsa teo. F'inona ilay aretina nolazainao? Za zany an dia anisan'le tena maditra ary anisan'ny tena hoe mpisotro toaka gaigilahy, mpifoka rongony ary mpila ady aman'olona ary eo Anosizato Atsinanana aho no miasa, angamba raha mbola mi- raha ohatra zany misy olona mpivavaka tafiditra ato avy ao Anosizato Atsinanana dia mahafantatra ahy tsara hoe io le maditra, io le mpisotro toaka, io le mpiteny ratsy. satria zavatra niainako tao anatin'ny fiainako daholo izany rehetra rehetra izany. Tamin'ny farana volana marsa teo aho izany an, dia nisy zavatra nihatra tamiko. Ny asako manko an, dia ouvrage métallique, mpanao soudure. Ka nijoro aho nametraka prise dia niondrika aho, dia nisy kintana be dia be ny zavatra hita amin'ny masoko rehetra rehetra. Dia teo aho nahatsapa tena fa za zany ve marary sa maninona? Toa zavatra jereko misy kintana dôly dôly dôly. Dia nanao soudure an'ilay zavatr'olona aho, vita ilay soudure, lasa mavomavo be daholo izay tany nijereko rehetra rehetra. Dia izay no tadidiko, dia nianjera aho, dia tao anatin'ny nianjerako io nitondran'ireo namako ahy tany amin'ny hopitaly, ary tany amin'ny hopitaly aho izany naharitra ny iray andro sy ny iray alina tsy nahatsiaro tena. Ary ny sasaky ny alina dia taitra aho, jerevako sirop be no mihantona eto ambony lohako. Ary ny jereko zavatra be dia be no. Sérum. Sérum. Zavatra be dia be no mifantsika any any amin'ny tenako iray manontolo any. Dia tonga saina aho satria nisy teny nataon'ny vadiko tamiko manko hoe Dada andao tsika hivavaka fa za tsy hahavonjy anao, ianao tsy hahavonjy ahy, ny zanakitsika mivavaka ireo tsy hahavonjy antsika roa fa andao tsika hivavaka. Dia miala tsiny aho, miala fondro aho aloha. Fa mangataka famelana amin'i Pasitera Heritiana aho satria nanana fanenjehana taminy aho noho ny fandehanan'ny vadiko mivavaka, vadiko aman-janako mivavaka eto amin'ity fiangonana ity satria misy an'ilay ampahafolon-karena. Lazainy fa misy fanatitra, za nefa mpisotro toaka be, tokony hisotroako amin'ny sotroako toaka amin'ny andro alahady io an, taperinareo any amin'ny frais amin'ny bus. Mangataka famelana amin'i Pasitera aloha satria nanana fanenjehana azy aho tamin'izany. Tao anatin'io nahapotraka ahy io aho tsy nahatsiaro tena aho. Ary rehefa tsy nahatsiaro tena aho, amin'ny 11 alina aho vao nahatsiaro tena, teo aho vao nahatsiaro an'ilay tenin'ny vadiko hoe raha teo aho izany no maty hoa dia vita tanteraka ny amiko. Fa teo niverina tao anatin'ny saiko izany ilay tenenin'ny vadiko hoe mandao tsika hivavaka. Dia teo aho zany dia nomen'ilay dokotera tsindrona aho, dia nomeny fanafody amin'ny paquet iny aho, dia mihinana an'ity fanafody ity ianao hozy izy an, manomboka izao, ary tsy azo tapahana ity fanafody ity hozy an, mandra-pahatapitry ny farafofonainao, fa tsy maintsy mihinana an'ity fanafody ity ianao. Dia niverina tao anatin'ny saiko izany ilay nataon'ny vadiko an, dia zaho aza dokotera tsy hihinana an'io fanafody io, fa raha vao miala eto aho, Dia hiteny amin'io vadiko aho fa andeha ho any am-piangonana aho. Dia tsy nahazaka ny tenako aho izany miala miala tao amin'ny hopitaly. Nandeha ho aty am-piangonana izy sy ny vadiko. Tantanan'olona roa aho niditra tao anaty bisy. Nandeha soamantsara tao anaty bisy. Tonga tao anaty bisy aho dia mba nomen'ny olona toerana. Rehefa tonga teto amin'ny fialana bisy teto aho, Nanjary nisy mpanompon'Andriamanitra anankiroa nanampy ny vadiko naka naka ato amin'ity fiangonana ity. Bataina izany ianao tonga teto? Tantanana fa ity tanako ity miraikitra ohatran'izao eto, dia ity tongoko ity miraikitra tsy afaka mamindra raha tsy ahilika. Dia rehefa tonga teto aho dia napetraka teroa amin'ny sisiny teroa aho no mipetraka. Dia nisy niteny tao hoe, ndao aho hamatsy ny vadiko a, ho eto any amin'izay manao délivrance. Dia nibataina tao aho dia naondrana tary, dia natao délivrance tao aho. Rehefa vita ny délivrance dia mipetraka eto aho, izay no tsy hahafoizako an'io toerana io eto io hatramin'izao tsika miteniteny izao satria Alléluia! Ah! Teo no nahazahoako fahasoavana ary teo no nahitavako an'izany hoe ato misy an'i Jesosy. Dia izao ianao tsy bataina intsony? Dia andraso aloha handeha moramora tsara aloha hilamina tsara e. Nanomboka teo izany an, niverina avy natao délivrance aho dia nipetraka teo. Tsy nitantana an'iza n'iza intsony aho fa tsy ny vadiko no nitazona ahy ohatran'izao mandra-pahatonga tany anaty bus, mandra-pahatonga ahy tao anatin'ny trano. Ary ny olona teny amin'ny elanay bus aza gaga hoe fa ahoana iny niala teto tsy manintsy maninona nefa izao izy lasa ma- afaka mandeha. Dia hatramin'izay ka hatramin'izao an, ho antsika. Ho anatra ho antsika rahalahy, ho anatsia ranabavy, izay tonga hitsabo tena ka hanolotra an'izany hoe marary no hahatongavana ato, atolory an'i Jesosy ny fonao fa sitrano ny zavatra misy anao. Anisan'ny tenako izao a, afaka mandeha aho izao, afaka manainga ny tongotro aho izao, ity tanako ity niraikitra teto a, izao tonga aty amin'ny lohako soamatsara izao a, Izay ny voninahitra ary izay ny fitiavan'i Jesosy antsika olombelona, anisan'ilay olona nania ary anisan'izany hoe tsy mahalala an'izany Andriamanitra sy Jesosy izany ny mpiainako hatramin'ny hatramin'ny naha olombelona ahy, nefa tao anatin'izay fampitrahana izay aho tafaverina soamantsara ka misaotra an'i Jesosy aho. Asio tehaka mafy an'i Jesosy. ihany nijoroako vavolombelona tandroany fa tena fiadanana no namen'i Jesosy anahako fa nangapotehan'ny devoly ihany fa zany hoe mivavaka. Fa ahoana? Za zany de tena karama isan'andro no nataoko de manofa tsaramaso amin'ny jaune de Maninona? Manofa tsaramaso de manofa vary de ny vadiko mamo lava be zay zany nendoha mbola tsy nahita an'ity fiangonana ity zahay de nandosona ny vadiko mamo lava be mihitsy taloha de olona no nanondro hoe ndao hozy izy fa ndao mivavaka fa mety aminareo hozy izy de nefa nandroso tena mivavaka ahy de nanao delivrance Nandritry ny herinandro dia hita niova ny fiainana amin'izay. Dia na ny vola hohanina ara tsy misy fa dia mihakahaka fotsiny eny ny ankizy e! Dia rehefa tato aoriana dia nianjady ny aretina satria ny sakafo tsy ampy. Dia nony efa teny izany efa tena nanompo nivavaka dia nanao sakrafia dia manao rakitra izay vola ny am-pelatananao dia hita miova ny fiainana. Efa tsy manam-bola nareo. Efa tsy manam-bola mihitsy. Tsy. Dia mbola manao sacrifice ihany. Dia manao sacrifice eo amin'ny tanana. Dia nony efa tena na nanisy fisalasalana kely ihany aloha teo aloha teo arindrina teo hoe tsisy ny vola dia aleo aloha hijanona. Dia nony efa tena nana Jesosy a, alao hiroso fa tena mety le firosoana zany dia rehefa mandeha le école jaune sy an'iny raha avy ary ny orana dia mandeha foana. Dia notaritiko daholo izao ny zanako mivavaka satria hitako ny fiovana fa tena mety aminay ilay mivavaka dia dia. Dia manao ahoana ny fiainanareo izao? Ny fiainana izao mety tsara ilay aretina ilay nijoroako vavolombelona teto afaka ny kyste tsisy intsony. Fa angaha ianao nisy kyste? Nisy kyste dia efa lany vola dia tsisy intsony izany ary raha vola iandramin'ny maman'olona. Dia lany ny vola dia tsisy intsony dia zao zao efa mba nahavidy tany dia efa manao fa efa ho vita le trano. Teo aloha nareo tsy nanambola mihitsy. Tsy manambola mihitsy fa. Sady narary izany ianao. Vola ampiasaina raha tsy misy. Dia zao nareo manao trano. Dia zao manao trano mi nindrana vola amin'ny fianakaviana fa tsy sady lahy tsara no hitanao dia miafiafy kely teny e, voatabia no nendohany dia Manao entana migonagona kely eny dia zao lasa en gros am camion. Ah! Woo! Hallelujah! Asio fitehaka mafy an'i Jesosy zany. Zao efa miadana be amizay fa efa tahin'i Jesosy. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy.